Toy izao ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 21 desambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy 22 desambra taona 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana any an-dranomasina fa afaka manararaotra tsara mitrandraka izay asa fihariana an-dranomasina izay isika mpampiasa ny ranomasina sy ireo mpanjono madinika. Na izany na tsy izany aza, entanina foana mba hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Ny toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona Mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny iray faingo telo metatra hatramin'ny roa metatra. Mahanoro, hatrany Taolanaro. Andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray, indrindra ny alina. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny roa hatramin'ny roa metatra sasany. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona Mahalana, ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hielina ho avy atsinanana amin'ny maraina ka manodidina eo amin'ny folo kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa amin'ny maraina ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona indrindra ny alina, ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny ankafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.